tsy fantatra izay avokiny ampitso. Miatrika mitony satria ady ny fiainana. Miaritra sy miafy satria tsy ampy hery. 2018 gisa mainty tantara nosotonina tamin'ny bokipen'ny fiarahamonina. Fianarantsoa alahady 30 avril ao amin'ny kolejy fomasin'i Jesoa Talatamaty manomboka amin'ny 2 amin'ny 4 ary amin'ny 6 arivo. Gisa mainty 2018 horonantsary hitondra fialamboloanao.